fanifany masina ao anaty baiboly dia toy ny afo. Mosesy raha nahitan'Andriamanitra dia puissant, mirehatra afo no hitany. Dia mpianatra Jesosy tao anatin'ilay efitrano tao ambony roa fotoana anazy izay tamin'ny andron'ny Pentecote dia mangasaka teo ambony zareo ny fanahy masina dia misarona lehilahy afo ny fanahy masina. Raha misy antony matoa afo ny fanahy masina misy ilaiva antsika amin'izay afo ny fanahy masina izay misy ilaiva anao anazy dia mianderina ao anatinao izay zavatra ratsy rehetra ety amin'izao tontolo izao ity. Indraindray dia ny émotion antsika, indraindray tsika ihany no consommer ny tenantsika, indraindray ny émotion antsika, indraindray ny eritreretintsika ihany no mahatonga antsika dépressif indraindray ianao io ihany tsy indraindray fa tena matetika tena izay mihitsy. Io mila ny afo ny fanahy masina andevina ao anatinao ny zavatra ratsy rehetra. Dia androany ao ilay aseko akipio masonao asekotsika androany fa mba ilavaka akipy ny masontsika androany dia alevisana an-tsaina izany afo ny fanahy masina izany ankehitriny satria mandasika eto ny fanasihan'Andriamanitra. Jesosy milaza hoe eo amin'ny toerana rehetra fahatsiarovana ny anarany no anantonany antsika dia eto ny fanasihan'Andriamanitra zao. Dia izay zavatra ilainao sahala an-tsaina ao amin'ny tontolon'ny fanahy dia tanteraka eto androany satria mibanaka ny lanitra sy ny tany ankehitriny amin'izao fotoana izao, mibanaka amin'ny volon-tany tsisy limity intsony. Dia ankehitriny dia tiako alevinao sahala an-tsaina izany afo ny fanahy masina izany. Alevy sahala an-tsaina ny afo ny fanahy masina, antsoina ny afo ny fanahy masina ankehitriny hidina aminao, andoro ao anatinao io stressinao io, andoro ao anatinao io anxiété anao io, andoro ao anatinao io avizananao io, andoro ao anatinao io dépression anao io satria manana an'izany ny fanahy masina ankehitriny. Fanahy masina antsoinao zany finoiana
Valy miara-potsika amin'ny Jesosy daholo. Teraka be hoan'i Jesosy aloha isika. Asiantsika fifaliana kely miaraka amin'ny Jesosy dia toy izao ny anaovantsika.